Manolotra ny arahaba tompoko lahy sy vavy manaraka ny mety ho toetry ny andro. Maina ny andro amin'ny ankapobeny manerana ny Nosy raha ny sary azo tamin'ny zanabolana ho an'ny androany. Mbola ny varizaza malefaka moa no rafitra ny toetry ny andro raha ao anatin'ny 3 andro ho avy. Mbola hitoetra ihany koa ny andian-javona matevina ho an'ny faritra Alaotra Mangoro, Analamanga, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania ny andron'ny rahampitso. Tsy ho marin-toerana kosa ny habaka indraindray ho an'iny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny maripana kosa dia hisy fidinany mety hisongadina indraindray ho an'ny faritra sasany ho an'iny ilany atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'Nosy iny. Mety voakasik'izay ihany koa ny ilany atsinanan'ny afovoantany raha ny andron'ny alarobia. Raha mahakasika ny toetry ny andro an'ny rahampitso maraina ary dia hanorana tandrifin-drahona vitsy ny morontsiraky atsimo atsinanana Taolagnaro, voakasik'izay ihany koa manodidina ny Nosy Be sy ny manodidina ny morontsiraky Ambanja. Andrahona amin'ny ankapobeny ny tapany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro aorian'ny andian-javona ny vao maraina, indrindra ho an'ny afovoantany. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy ho an'ny morontsiraky atsimo atsinanana sy Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko ihany koa ny faritra Diana, Sava, Ambatosoa ary ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia. Andrahona vitsy na hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 4 hatramin'ny 26 degre maripana ho an'ny afovoantany, 27 hatramin'ny 32 ny any amorontsiraka atsinanana, raha toa ka 28 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny alarobia kosa dia tombanana mbola hitoetra hatrany ny orana tandrifin-drahona ho an'iny morontsiraky Fitovinany atsimo atsinanana ary Taolagnaro iny. Anorana malefaka ihany koa indraindray ny morontsiraky Antalaha, Ambatosoa sy Analanjirofo. Andrahona mitsitokotoko ny morontsiraka atsinanana toy izay koa ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Ny ambiny kosa dia tombanana mbola andrahona vitsy na hibaliaka hatrany ny masoandro ary mety mbola hisy ny zavona ny vao maraina ho an'ny faritra sasany ho an'ny afovoantany. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny alarobia, 7 hatramin'ny 24 ny afovoantany, 27 hatramin'ny 31 morontsiraka atsinanana raha toa ka 30 ary mety hananika hatrany amin'ny 34 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny alakamisy kosa dia anorana tandrivo-drahona vitsy ny morontsiraky Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, anorana miatoato any Antalaha sy ny morontsiraky Ambatosoa sy Analanjirofo, andrahona mitsitokotoko ny ilany avaratra atsinanana, toy izay koa ny ilany atsimo atsinanana, ny ilany andrefana kosa dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny alakamisy, 9 hatramin'ny 24 ny afovoantany, 27 hatramin'ny 31 morontsiraka atsinanana, raha toa ka 30 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Izay no mety ho an'ity anio ity. Mamehy fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.